Ny famatotra trany ny asan'ny faritra sy ny asan'ny commune tsirairay. Fantatrio nandritra ny fionan'ireo fikambanan'ny ben'ny tanàna tamin'ny distrikan'i Ambatondrazaka sy ny governoran'ny faritra loatra mangory ny docteur Ramandriamanana Richard. Fionana izay nanaovana ny tombana ny asa vita tamin'ny taona lasa iny ary teo ihany koa ny fanatsarana ny fiaraha-miasa ho an'ity taona vaovao raika amin'ny 28 ity. Nambaran'ny governora fa fampandrosoana ny lafin'ny sosialy ary ny lafin'ny politika ireo ny tena imasoan'ny faritra izay iarana miasa amin'ny kommune ary ihany koa ny lafin'ny fandriampahalemana izay nambarany hatrany fa vonona izy ireo anampy ny kommune tsirairay indrindra ireo kommune tena ahitana tsy fandriampahalemana matetika. Tsy adinon'ireto ben'ny tanànan'ireto ihany koa ny niarabany governora noho ny fahatongavan'ny taona vaovao ka nisy ny fanolorana solobody akoho. Ho amafisina ny fiaraha-miasa eo amin'ireo mpitondra eny anivon'ny kommune mandrafitra ny distrika ny Moramanga sy ny sampandraharaham-panjakana ary ny tsy miankina ka hifanome tanana hamaha ireo sakana amin'ny fampandrosoana ny rehetra. Io no taridalana hoentiny lehiben'ny distrika raha nitarika amin'ny fivoriana fanao isam-bolana voalohany amin'ity taona ity ka tonga teto avokoa ireo ben'ny tanàna sy ireo lehiben'ny boriboritany ary ireo lehiben'ny sampandraharaha. Tanjona ny hanarina fahavoazana nateraka ny fisian'ny valana retina tamin'ny taona 28 lasiny ary fanatanterahana ny baiko ny filoham-pirenena amin'ny fampandrosoana Madagasikara izay mengety fotony no imasoany ireto tompona andraikitra. Fantatritsika moa izany fa ny fitondra fanjakana fobe moa izany a dia miezaka ny mitondra fampandrosoana isaky ny faritra, isaky ny distrika, isaky ny kommune. Araka ny teny moa dia ny hoe ny kommune no fototry ny fampandrosoana amin'izao fotoana izao. Marina tokoa fa voalany ireo tamin'ny heritaona dia tsy ny fiboana iny a dia ohatra mbola tsy tena ampy izany a ny atao hoe ny trakefa nanan'ireo le mera izay vaovao moa izany ka dia miezaka izany izahay manentana andreo a sambanaraham-panjakana na miankina na ny tsy miankina mba samy anao ezaka atongavana amin'izay fampandrosoana izay isaky ny kommune. Nandritra izao fionana izao no nangatahan'ireo ben'ny tanàna fanazavana tamin'ireo lehibe ny sampandraharaham-panjakana isan-tsokajiny ny vahaolana amin'izay manahirana azy ireo ary teto ihany koa no nanomezany lehiben'ny distrika toromarika ny rehetra amin'ny fanarahana ny lalàna velona amin'ny fanatanterahana ny asa-panjakana. Taom-piavanana ny 2020 ary fifandeferana sy fiaraha-miasa isy ny fahombiazana eto amin'ny firenena. Fanambarana nataon'ny solombavaovahoaka ny kolonela Andrianatoavina Jean Martin raha niaona voalohany tamin'ny vahoaka tamin'nyity taona vaovao ity tao amin'ny kommune Talatanapany distrika amin'ny Vohipato. Mbola notsindreny manokana hatrany ny lafin'ny fandriampahalemana izay mbola misy vokany tsara hatramin'izao hotohizana ny fomba fiasa. Amiko anareo hitandro ny filaminana ato amin'ny distrika amin'ny Vohipato ka matoky hafa manana anareo tsy hiasirerisory zao olo zao fa ny tenako dia tsy mahalara raha hafa sy ny hoe hampandroso asika hampiavana asika firaisakina asika exceptionnel mihitsy a distrika amin'ny Vohipato efa elina mpandray asika ny tany ity ary mitodika amin'ny distrika amin'ny Vohipato a ny filoham-pirenena asika akaitriny. Nametraka hafatra ho an'ireo mpanao politika ny tenany fa ny fiaraha-miasa amin'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina no tokony himasoana aloha indrindra fa ho an'ny kommune 9 mandrafitra ny distrika ny Vohibato. Izahay ny fitondram-panjakana ny ampiditra ireo mpampianatra firama ho mpiasam-panjakana raikitra ho an'ny eo amin'ny sisiko faharoa ao amin'ny distrika ny Antsirabe faharoa ary dia natao mangarahara mihitsy ny sivana ireo atotarataratasy ny mpampianatra hialana amin'ny resabe. Natao androany a ny ataontsika hoe sivana andeha ny voalohany ho an'ny mpabe maso moa filazantsika azy onivon'ny fampianarana izay fijerevana an'ireo mpampianatra firama eo ny diplôma eo ny ancienneté eo ihany koa ny zavatra rehetra izay mitraika amin'izay ary ny tena zava-dehibe dia famitrahany ny fitondram-panjakana izay taretin'ny filoham-pirenena ny hoe aleo aloha ny ataontsika hoe ametrahana izay resaka mpabe maso zay satria misy fotoana hatramin'izay ny hoe misy teritery ho an'ny drena, misy teritery ho an'ny sifiko, misy teritery izay ataon'ny solombavam-bahoaka indrindraindrindra ao anivon'ny fampianarana. Izao dia napetraka ny filoham-pirenena tsara, napetraka raha matoa ministra ny hoe andao a atao mangarahara ary ho hitany rehetrarehetra ny dosiany ao anatin'ilay izy a mba hahafahany koa mionona na hahafahany mifaly raha sendra tafiditra ao anatin'ilay kritera izay efa napetraka ny fanjakana ny mpampianatra anankiray. Ho amin'ny andiany fahafito sy fahavalo moa ireo mpampianatra izay hosivanina ireo
Makasika ny fahelana, ny diploma sy ny taona no anisan'ny sivana jerena amin'izany. Tanora sivy amby dimampolo mianadey enina amby folo ka hatramin'ny sivy amby roapolo taona, vita fiofanana momba ny ouvrage bois sy mécanique auto ary ny fianarana teny français. Fiaramiasa ny lycée technique eto Mananjary sy ny SRS ary ny maison de jeunes Tanambao no nahavitana izany. Ny fampiofanana ireo tanora no anjara asa ny lycée technique hoy ny taleparitry ny fampianarana teknika sy ny fampiofanana arakasa ato amin'ny faritra Vadivavy fito fonandy. Misy ny atao hoe formation FPI izany hoe miofana mandritra ny telo taona ary ny amin'izao fotoana izao misy ny atao hoe ny foezana formation FPK izay ao anatin'ny fiofanana foezaka izay ao anatin'ny enim-bolana dia ny foezaka izany izao atrehisika izao. Tanora azato no nandrasana tamin'n'ity fiofanana andehany voalohany ity nefa sivy amby dimampolo ihany no tonga nanao izany koa entanina ireo tanora avitrika anao fahalalana hoy ny apretra ampiainy tanora ato amin'ny diosezy ny Mananjary. Iezahana ny tanora voalohany mamonjy n'ireo toerana efa misy ny asa mba hanatanteraka ny stage anamafy indrindraindrindra ny fahalalany arasoratra anamafisan'izay aratanana. Eo ihany koa moa ny anomezana manokana permis ho andreo mécanique auto sy anomezana tombony manokana amin'ny outil amin'ny ouvrage bois indrindra ho an'ireo izay telo voalohany. Eo ihany koa ny mety ho fananganana garage mihisy hotohanan'ny mpamaso vola ho an'ireto tanora ireto. Ny efaroapolo ny volana mars no anomboka ny fandraisana anaran'ireo tanora vaovao anjehany efaroa ary ny volana mai kosa no anomboka ny fiofanana. Maro ireo kristianina ao amin'ny fiangonana loterana amin'ireo filoevana ato amin'ny sinodam-paritany afovoany no nahazo mpitarainana amin'ny sedra olana vokatry ny antitany amin'ny samy pre fiangonana aminy. Ny filoevan'ny Voiposa sy ny filoevana Ambohimasoa, ny filoevana Karobin aty amin'ny fiangonana loterana malagasy sinodam-paritany afovoany dia nangataka isian'ny fampiofanana momba ny fananantany dia toroana lalana ampianarana ny aty fotony mba tsy ho sahirana ary hifanampy koa anatin'izay olana rehetrarehetra mitranga. Efa nisy digana voalohany tamin'ny heritaona natao. Etaetany kristianina ity fiofanana ity fahalalana fototra no nampitaina. Ny FDB tena tiana mampitaina amin'ny mpiofana dia ny fampahafantarina ny didy aman-dalàna amin'ny ankapobeny mafy mahakasika ny resaka fananantany dia ny zoa ananan'ny sambatan'olona amin'ny tany mba hahafahany zany mahafantatra hoe inona ny dingana tokony arahana mahakasika ny fampanarahan-dalàna ny fananantany ahoana na inona ny tokony ataony amin'ny fiarovany ny zony amin'ny fananantany. Solotenina amina fitandremana roambin'ny folo avy amin'ireo filoavana telo Ambohimasoa, Voiposa ary Canrobin no nandray izao fiofanana izao hanana andraikitra izara amin'ireo kristianina fiangonana ny avy any avy izy ireo ankoatra ny fanomanana ny fametrahana ny rafitra andromaso ny fananantany ny fotony. Efa hita taratra misongadina eo amin'ny lafiny fampandrosoana ny komunina Andranofasika atao anatin'ny distrika any Ambatobeny amin'izao fotoana izao. Vovondrano manara-penitra miisa folo no naparitaka manerana ny fokontany ao anatin'ity komunina ity raha toa ka efa ho avy sady ny folo manaraka ho an'ireo izay mbola tsy nisitraka izany. Izao rehetra izao dia vokatry ny fiaraha-miasa teo amin'ny ben'ny tanàna sy ny ONG Mamoa. Anisan'ny tombontsoan'ity tanàna ity ihany koa ny fahazahoana an'izany vovo anaky folo izany izay sinjaraina isaky ny quartier rehetrarehetra ary mbola misy folo ihany koa izay efa installena koa any amin'ny fokontany rehetrarehetra. Anisan'izany koa ny forage izay ngeza be izay ho avy eto Andranofasika izay eo amin'ny 15 mètre cube par heure zany io. Anisan'ny misy hoisy karazana château d'eau bavata zany izay ho any Andranofasika ary ahazo rano fisotro madio zany ny vahoaka any Andranofasika amin'izany satria hoisy borne fontaine izay ho aparitaka amin'n'ity tanàna any Andranofasika ity. Tombontsoa anay Andranofasika ny azahoana rano fisotro madio eto Andranofasika avy any ben'ny tanàna dia mankasitraka be dia be tompo. Eo ihany koa ny forazy lehibe anankiray tanjony dia fanireo mponina misitraka raha misotro madio ka dia mbola ho anatin'ny ezaka trano ny ben'ny tanàna ny ametrahana borne fontaine isaky ny fokontany mihitsy. Ankoatra ireo dia ny kianja manara-penitra izay efa andalam-panatanterahana.
Trano misa dimampolo amin'ny tafo ao amin'ny fokotany Ampamata komina Andranohinaly distrika ny Toliara faharoa no nisitraka ireo fanampiana avy amin'ny fikambanana Soro Optimiste International eto Toliara. Tanana izay anjadiany haitany ity tanana ity potika avokoa ireo volo fihinana mahatratra any amin'ny folo metatra ny halalan'ny tany vao mahita rano hanika tsy maintsy mandeha 20 kilometatra vao mahita hosotroina. Vokatry ny tsipaipaikin'ireo mpikambana sy ny fiarahamiasan'ireo mpiray ombonanto amin'izy ireo no nahatotosa izao hetsika izao ka lamba fitafy vary sy menaka ary voamaina no nizaraina isan-trano. Manoloana ny voina izay nitranga teto amin'ny fokotany Beagna Varadrano fianakaviana maromaro no tsy manan-kelofana no sady potika fananana izay kilany afo. Nidina taty an-toerana ry zareo avy anivon'ny faritra nankahery sy nitondra fanampena ho an'izy ireo toy ny vary, savony, menaka, siramamy sy ny sira. Ny avy any amin'ny faritra tarinandre matoa governora dia miaraka mpahery anareo mampitraka anareo oenganie mbô tsy raha magnantia ndraiky no ifamotipotoanana eto amin'ny magnaraka fa mbô trano vato solon'ny lehinay to ndreto zay mitondra amin'ny mahagasy atsika mitondra fagnampiana hely voatsirambin'ny tagnana. Mahatsapa fa manana mpiay ireo fianakaviana trapoina raha nandray ny fanampiana ho an'izy ireo. Zahay dia mankasitraka misaotra fantry fô misy ny fitiavana araka ilay voalaza manana ray aman-dreny zahay manana ry tsinotsinjo lavitra ireo rehefa tody zao vona zao reto fianakaviana mitondra reto fagnomeza araka antenareo hely ny voatsirambe geda izy io amin'ny zavatra miegny. Miandrandra ny valin'ny fangatagnana lefa ny avy aty amin'ny distrika agny amin'ny tompony andraikitra misagna ny loza voajanahary ireo trapoina aty an-dapa. Fokotany isanina vaivay teo amin'ny resaka tsy fandriam-pahalemana i Bemata izay atao anatin'ny kommuna Ambovimbe Centre tamin'ny taona 2020 iny nanjaka teto ny alabotry ny vakitrano indrindra fa ny alatromby tsy nahitana trangana asa ratsintsony nefa teto nanomboka ny volana desambra lasa teo vokatry ny ezaka nataon'ny mpitandro ny filaminana sy ny nametrahana ny dinapokotany izay narahana fianianana fa tsahosoa tsahotsara izay mbola minimanao ny asa ratsy ato Bemata. Kasitrahana isika rehetra izay hoe tao anatin'izay asa ratsy izay ka nanao an'ny hoe hiova fa tsa mahasoany ity fa tena mandrotika firenena mandrotika ny tanindrazana ary tena hoe mandrotika ny mpiarabelona ka nore antsika hanao ezaka hanao tagnana miara-mandray a soroka miara-milanja tongotra miara-mamindra mba hahafahantsika mipaka ny fotony a ny fampandrosoana tsiraisa satria miankina amin'ny fandriam-pahalemana io ny fampandrosoana lafi ny hatrany amin'ny kely indrindra ka hatrany amin'ny lehibe indrindra. Fiarahamiasa ny tadiavina aminareo fiarahamiasa dia izao mba hitohy ny asa fampandrosoana dia mila milamina isika mila milamina isika tsy hamery ny andraha fanao teo aloha koa zay a tsy maty voalavakibo. Nanao fidinana ifotony teto Bemata ny OMC no tarihiny lehiben'ny distrika ny manandrina ny ainy etaetan'ny mponina ty an-toerana sy ho fanamafisana ny fandriam-pahalemana efa misy ka isan'ny toky nomeny ny ben'ny tanàna Ambovimbe Centre nandritra io fotoana io ny andrehetana ireo andrinjiro eto amin'ny fokotany. Mifankatiava ry ano, io no teny filamatra ao anatin'ny fikambanana fitiba na ny hoe firaisankina ny teraky bara. Nijoro ny 20 volana desambra taona 2020 lasa teo ny fitiba eto amin'ny distrika ny Sakara ahitana mpikambana 5 sy 8 ka amin'ny tanjona hampiray ny teraky bara rehetra no nirosoana tamin'ny fifampiarabana tratry ny taona izay nanasana manokana an'ireo loholon'ny Madagasikara 2 amin'ny rahalahy avy aty amin'ny faritany Toliara no sady ray aman-dreny ao amin'ny fitiba Andriamatoa Tsebo Mahaleo sy Andriamatoa Nepatraiky Rakotomamonjy. Maro de mamy tokoa ny vahinina say ary tsy nampoizina ny avy teto tamin'izay fotoana izay ohatra ireo ben'ny tanàna rahavavy avy any Volombe izay misa 20 ireo ben'ny tanàna ato amin'ny distrika ny Sakara izay de ato tonga daholo izay zany midika fa misy ny firaisankina eo amin'ny samy ben'ny tanàna indrindra moa fa amin'ny eo amin'ny resaka hoe firaisankina ny teraky bara môdely izao fifampiarahabana ataon'ny fitiba eto Sakara zao iengana ne ka izao hitohy
tsy mifidy izany hoe tsy mialonjafy ity fikambanana ity fa afaka miditra ho mpikambana avokoa rehefa feno 8 taona no miakatra. Fikambanana iray mijoro ara-panjakana ary mandala ny lafiny maolona amin'ny alalan'ny fifankatiavana sy ny firaisankina, indrindra ny lafiny kolontsaina ny fikambanana 8 aty amin'ny faritry Bongolafo. Saika hita an-trany eny andrivondrosehitra maro samihafa amin'ny famizantanana ny fampandrosoana faritra ny fikambanana ary manana ny targeta sy ny fotom-pisainana hijoroany. Firaisankina aloha ny voalohany satria malagasy zahay a, dia nenay moa napetraka mihitsy hoe fikambanana vehivavy 8 dia resaka kolontsaina zany a mitianay hoe ho atambatra ho ray, samy manana ny kolontsaina ireo 8 ireny efa mitambatra ho ray a atao anatin'ity fikambanana ity. Any amin'ny fikambanana hafa manko a mety hoe foko anankiray fotsiny ao anatin'ny fikambanana anankiray na foko anankiroa telo farafabetsany, fa atao anatin'ny 8 ato amin'ny faritra Bongolava ato daholo. Izay toko dia mitanany foko atandroy nefa trofoka aty amin'ilay fikambanana tsy manavakavaka ao amin'ilay foko. Zafiko hidava fikambanana zafy satria efa betsaka ny fikambanana tandroy zokotsoko teo aloha, dia zafy ay no mitarika ny zavatra io. Le kohidava koky antso hazo lava, tsy hazo lava tonga zany antso tonga na fanjakana na firaisankina tsy maintsy avy zay rehefa misy ny fiantsoana. Ohatra misy antso avo asa tanamaro, rehefa tonga ny koky aminay tandroy dia avy zahay. Izay mahatonga an'ilay izy hoe zafiko hidava. Mahatratra eo amin'ny 27 ny mpikambana amin'izao fotoana izao, izy ireo izay nanao ny fifampiarabana tratry ny taona 2020 teto. Adiny iray isan-kerinandro ireto katita kely mpianatra ato anatin'ny ecole de foot Vangaindrano reto no mianatra ny teny anglisy sy teny frantsay eto amin'ny cours spesiala Andrarangy hisovana sahady ny ho aviny reto ankizy reto. Ratr' izay ka lasa mpilalao mantianina. Tsy vitany hoe mana talenta amin'ny bôly na sport zany ilaina, fa tsy maintsy misokatra ihany koa zany amin'ny ara-tsaina, satria eritreretina hoe mba andeha lavitra afaka maserasera tsara zany izay karazana olona ritraritra mety resana zany na teny anglisy na teny frantsay, ary manome geografia ihany koa zany zay mpafantarina hoe aiza hoe zany misy antena aiza eran'izao tontolo zao hoe mba manamafy zay zavatra sy any an-dakilasy. Zay zany tena imasoanay fantatra zany. Mahery ny 50 ireo mpikambana atao anatin'ny association sportive Andrarangy, ka ny folo tamin'ireo nefa tonga nandritra ny kory fanokafana ny alarobe 10 ny volana febroary lasa teo.